Miarabantsika rehetra tonga soa indray eto an-tranon'Andriamanitra amin'ny tsy andro alarobia 8 janoary ity riavana. Ho aminareo ane ny fahasoavan'ny Tompo. Ny salamo faharaiky amin'ny 50 andininy fahaenina hatramin'ny 100 no teny fiantsona sy ideratsika an'Andriamanitra. Salamo faharaiky amin'ny 50 andininy fahaenina hatramin'ny 100 mitsanganary idera sy anome voninahitra an'Andriamanitra isika. Hoy ny mpanao salamo amin'ny anaran'ny Tompo, indro fahamarinana ho am-po no sitrakao, ary fahendrenao amin'ny miafina no ampafantarinao aho. Diovy isopa ho afa-pahotana dia adio, sasao aho dia ho fotsy mangajakatsaka. Ampandrenesy fifaliana sy faharavoravoana aho, ifalian'ny taolana izay voavakivakinao. Afeno ny tavanao ny fahotako, ary vonoy ny heloko rehetra. Amoroa ny fo madio aho Andriamanitro, ary avaoziorina marina atao anatiko ny fanaiko. Amen. Ivavaka isika. Isaoranay ianao Andriamanitro, enisaoranay satria akaiky ny anaranao. Mitoro ny fahalebiazan'ny fiandriananao izao rehetra zao, ary niangatra taminay ianao raha namoanay maraina, dia nitantananay ho tonga eto amin'ny tempolinao masina amin'ity fotoana ity. Fantatray fa mahita ny mombanay rehetra ianao, mandinika ny vosin'ny fo ianao. Tsy misy azonao ialahatra eo anatrehanao, afa-tsy ny fahadisoana sy ny heloka mahazo anay. Koa diovy isopa tokoa izahay ho afa-pahotana dia adio, sasao dia ho fotsy mangajakatsaka. Amoroa ny fo madio izahay mba tsy ho endrika ivelany ihany, fa tena miaingany amin'ny ato fonay, ny fanomezam-boninahitra anao, ny fibebahana marina, ary ny fahatokina ny famelan-keloka. Indrindra miaingany amin'ny ato fonay, ny fanirinanao mba hiteny aminay indray, hanambara ny sitraponao hivelomanay. Dia ho fantatray fa Andriamanitra tsy miova amin'ny fitiavanao ianao, Andriamanitra mbola te hanatsara sy hanavao ny fiainanay ianao. Amin'ny anaranao Jesosy no hanonanay ny vavakay. Amen. Filazantsara araka ny Matthieu 7:20, ny andininy 9:20 hatramin'ny 9:20. Matthieu 7:20 manomboka eo amin'ny andininy 9:20. Amin'ny anaran'ny Tompo, lozanareo mpitarika jamba izay manao hoe, raha misy mianina amin'ny tempoly dia tsy mampaninina izany, fa raha misy mianina amin'ny volamena amin'ny tempoly dia haningoteny izy. Ry adala sy jamba, iza no lehibe, ny volamena va sa ny tempoly izay nahamasina ny volamena? Ary koa raha misy mianina amin'ny altara dia tsy mampaninina izany, fa raha misy mianina amin'ny fanatitra eo amboniny dia haningoteny izy. Ry jamba, iza no lehibe, ny fanatitra sa ny altara izay mahamasina ny fanatitra? Koa amin'izany, izay mianina amin'ny altara dia mianina aminy mba amin'ny zavatra rehetra izay eo amboniny, ary izay mianina amin'ny tempoly dia mianina aminy mba amin'izay mitoetra ao aminatiny, ary izay mianina amin'ny lanitra dia mianina amin'ny seza fiandrianan'Andriamanitra mba amin'izay mipetraka eo amboniny. Lozanareo mpanoradalana sy fariseo mpiatsara velatsia, fa mandoa ny fahafolony solila sy ny aneta ary ny komina ianareo, nefa navelanareo izay lehibe amin'ny lalàna dia ny rariny sy ny famindrampo ary ny finoana. Ireto tokony ho nataonareo, nefa tsy tokony avelanareo irerona. Ry mpitarika jamba, tantavaninareo no moka, nefa atelinareo ny rameva. Lozanareo mpanoradalana sy fariseo mpiatsara velatsia, fa adiovinareo ny vohony kapoaka sy ny lovia, nefa ny ao anatiny dia feno rombaka sy tsy fahononana. Ry fariseo jamba, diovy aloha ny atin'ny kapoaka sy ny lovia, mba ho madio koa ny vohony.
lozanareo mpanoradalàna sy fariseo mpiatsara velatsy fa ianareo dia tahaka ny fasina voalalitra fotsy izay mitseho tsara tare eo ivelany nefa ny ao anatiny dia feno taolany maty mba amin'ny fahalitoana rehetra dia tahaka izany koa ianareo raha amin'ny eo ivelany dia miseho amin'ny olona ho marina nefa ny ao anatinareo dia feno fiatsaram-belasi sy tsy fankatoavan-dalàna. Amen. Ray masino manamasinana amin'ny fahamarinana ny teninao no fahamarinana. Amen. Ny perikopa izay manoloana antsika araka ny fandarana mofinaina riavana dia mitantara ampahany zavanitranga manodidina ny herinandro masina izay ahatsiarovana ahatsapana indrindra raha mamaky ireo tantara manodidina ny herinandro masina fa tena manana fo lotika amin'ny Jesoa ny fariseo sy ny mpanoradalàna ny kendry hatrany izay amandriana any Jesoa ka ahatongavany Jesoa amin'ny fahadisoana ahafahana miampangady sy manolotra azy ao amin'ny fitsarana ny mpanoradalàna sy ny fariseo ireo mpitarika antoko-pivavahana eny hatramin'ny sadiseo azy dia nanontany nametraka fanontaniana samihafa. Fantatry Jesoa ny tao am-pony ireo fariseo ary eto amin'ny toko 7:20 amin'ny filazantsara araka ny Matio dia mitodika manokana amin'izany mpitarika antoko-pivavahana izany i Jesoa. Lehibe ny fiandrianan'Andriamanitra ampianarin' Jesoa amin'izay anjara mofinainantsika izany fahalebiazany fiandrianan'Andriamanitra izany fa tsy voafefy ao anatin'ny rindrina efatry ny tempoly sy ny fomba mpivavahana toy ny fanatitra na ny atsara ny voaravaka volamena tsy ao anatin'izany ny fiandrianan'Andriamanitra tsy voafetra ny fiandrianan'Andriamanitra. Ampianarin' Jesoa koa araka ny fahitan'ny mpanoradalàna sy ny fariseo fa tsy maintsy mametraka eo amin'ny toerany an'Andriamanitra izay mianina aminy apetrao tsara amin'ny toerany Andriamanitra. Ary ny fahatelo izay ampianarin' Jesoa ny mpanoradalàna sy ny fariseo dia ny fanambarany fa ny fiainana manontolo mihitsy no tian'Andriamanitra hanehoana ny fiandrianany. Ny fiainantsika manontolo mihitsy no tian'Andriamanitra hanehoana ny fiandrianany. Tsy voafetra ny fiandrianan'Andriamanitra. Teo amin'ny fivavahana jiosy dia zava-dehibe tokoa izany atao hoe tempoly, ny trano fivavahana sy ny fombafomba mpivavahana. Eo amin'ny 19 hatrany amin'ny 19 dia miresaka betsaka ny amin'izany ty anjara mofinainantsika ity. Ahitana ny hoe milaza ny fariseo fa raha misy mianina amin'ny tempoly dia mbola latsa-danja zany mihoatra ny fianianana amin'ny volamena ao amin'ny tempoly. Izany hoe io ny tempoly rehetra fa ny volamena ao amin'ny tempoly ihany no anonana ny teny fianianana dia izany no maningotra ny teny fa ny hoe ny tempoly manontolo tsinitsininy zany. Izany hoe ny atsipitsipiriany kely madinika no atao zava-dehibe fa tsy ny lehibe izay ifonosana izy rehetra. Eny amin'ny 12 moa dia manambara indrindra ny tokony hitodiana amin'Andriamanitra ilay mipetraka eo amin'ny seza fiandrianany eo amin'ny lanitra ny soratra masina. Tsy voafetra ny fiandrianan'Andriamanitra, tsy izay fanao ao amin'ny tempoly, tsy izay alebiazan'ny tempoly no itoeran'ny fiandrianan'Andriamanitra na misy zany fiandrianan'Andriamanitra zany, fa ny lanitra no seza fiandrianany. Ny seza fiandrianan'Andriamanitra eo amin'izay hipetrahan'Andriamanitra ny fiandrianany. Tsy azo sarahana amin'ny anarana hoe Andriamanitra ny teny hoe lanitra, indrindra ao amin'ny testameta taloha. Tsy misy tempoly azo tenenina raha tsy resahanao Andriamanitra. Tsy misy fombafomba fanatitra azo atao, fianianana azo lazaina
raha tsy misy Andriamanitra eo amin'ny seza fiandrianany. Misy tokoa olona mivavaka fa tsy manome voninahitra an'Andriamanitra, tsy mieritreritra an'Andriamanitra izy amin'io fivavahana taon'io, fa ny tenany ihany miodikodiny eo, ny mba hitopazany masony olona any aminy, ny mba hijeren'ny olona zay ataony tahaka ny fariseo. Misy olona manompo an'Andriamanitra ao amin'ny fiangonana dia ajanony ao zany fiandrianan'Andriamanitra zany, tsy entiny na avelany ho hitany masony any ivelan'ny fiangonana. Tsy entitsika any ivelan'ny fiangonana ny fiandrianan'Andriamanitra ka manjary fiainana tsy misy fideranan'Andriamanitra ny fiainatsika any ivelan'ny fiangonana. Aty am-piangonana ihany sika no manonona ny aleloia, aty am-piangonana ihany sika no mahafantatra an'Andriamanitra, fa ny ivelan'ny fiangonana dia tony tsy misy Andriamanitra. Tsy voafetra ny tempoly na ny fombafomba fanao aty amin'ny fiangonana ny fiandrianan'Andriamanitra. Miainga ato indrindra zany ary irian'Andriamanitra hiparasaka eny amin'ny fiarahamonina sy eny amin'ny tontolo izay hitondrany na hametrahany antsika. Amin'ity anio ity dia aza avela ato anatin'ny tranon'Andriamanitra na ny tempoly, aza ajanona amin'ny fombafomba fa azotoana ao mivavaka na miain'ny ten'Andriamanitra ny fahatsapanao ny fiandrianan'Andriamanitra. Ataovy fantatrao, iainanao amin'izay rehetra ataonao izany fahalebiazan'ny fiandrianan'Andriamanitra zany. Ny faharoa, apetrao tsara amin'ny toerany Andriamanitra. Tsy ny fianianana no zava-dehibe fa ny fiainana. Ny fiainana ny fianianana. Eo amin'ny andinin'ny faharoa amby roapolo, ary izay mianina amin'ny lanitra dia mianina amin'ny seza fiandrianan'Andriamanitra mba amin'izay mipetraka eo amboniny. Zary fahazarana ny fanonana fianianana tamin'ny andron'ny fariseo sy ny mpanora adalàna. Tsy miainana akory zany, tsy latsaka anaty, tsy tao am-po izany, fa ivelany teo amin'ny vava ihany. Ny mianina amin'ny lanitra dia mianina amin'ny seza fiandrianan'Andriamanitra mba amin'izay mipetraka eo amboniny. Mahatahotra zany hoe manonona teny eo anoloany ny seza fiandrianan'Andriamanitra. Mahatorotoro fo zany hoe milaza teny eo anoloany ny fiandrianan'Andriamanitra. Lehibe izay ianianantsika dia Andriamanitra, lehibe ny fahefany, lehibe ny fijeriny fonao manonona n'io fianianana io. Apetrao tsara amin'ny toerany Andriamanitra, tsy mipetraka eny amin'ny dabilio, tsy mipetraka eny amin'ny altara, tsy eny amin'ny pilipitra akory, fa ny ambony no amboniny izay rehetra hitanao fa ambony ny seza fiandrianan'Andriamanitra. Mametraka ny fahalebiazan'Andriamanitra eo amin'ny fiainan'ny olona, fa tsy mamela an'Andriamanitra hanana ny fahefany eo amin'ny fiainany. No hoe mianina eo amin'ny seza fiandrianan'Andriamanitra dia sady manaiky ny fahalebiazan'Andriamanitra, ny fiambonian'Andriamanitra, no manaiky ny fahefan'Andriamanitra eo amin'ny fiainany, ary tsy manakana ny hijeren'Andriamanitra ny antsipirian'ny fiainany. Ry havana malady, tsy hoe lehibe fotsiny ny fiandrianan'Andriamanitra, fa tsy maintsy sisy akony eo amin'ny fiainantsika zany. Tena avelanao alana fahefana amin'ny antsipirian'ny fiainanao ve Andriamanitra, sa fefenao hoe atreto ihany no anananao fahefana amin'ny fiainako Andriamanitra, ity dia fiainako manokana, tsy hidiranao io. Atreto ihany no azonao jerena momba ny fiainako, fa ity dia afeniko anao. Tsy azonao anafenana an'izany Andriamanitra. Apetrao amin'ny toerany izy ary fantaro fa izy ilay lehibe amin'ny fiandrianany, dia sady manana fahefana feno amin'ny fiainanao rehetra, no tsy azonao sakanana amin'izay tiano jerena amin'ny fiainanao. Ny fariseo eto dia ambaran'ny tompo fa hitany hatrany amin'ny atofony, hitany amin'izay rehetra ataony. Dia ho tsapantsika tokoa zany hoe lehibe ny fiandrianan'Andriamanitra, ary tsy misy
azonao anakanana ny fahefany sy ny fijery ny mombanao eo amin'ny fiainanao rehetra. Ny fahatelo, lehibe ny fiandrianan'Andriamanitra. Ny fiainantsika manontolo ny tiany hidirana ka havaozina. Mamaky izao soratra masina izao isika dia mahita manomboka any amin'ny 7:10 any ny filazana hoe lozanareo. Izay miverina impito atao anatin'izao Matthieu 7:20 izao. Hoe lozanareo dia milaza alahelo vokatry ny fahitana tsy fahamarinana na koa fanameloana vokatry ny fahitana tsy fahamarinana. Eto izy dia anondrona na entiny Jesosy milaza fanameloana anareo fariseo nefa koa fampitandremana azy ireo. Fanameloana miaro fampitandremana. Lozanareo zany hoe mampitandry ny Jesosy fa ho avy ny fanameloana raha tsy miova amin'ny fiainany manontolo reto fariseo reto, miala amin'ny saritsariny, miala amin'ny fihetsarambelatsihy ary tonga amin'ny fiovana sy ny fiavaozana tanteraka. Tena tenen'ny Jesosy hoe lay fomba nareo ivelany tatavanareo ny moka atelinareo ny rameva. Fasana misokatra ianareo, madio velany ianareo, diovy aloha ny ao anatiny dia dio koa ny ivony. Zany rehetrarehetra zany dia tena masika izay tonon'ny Jesosy amin'ny fariseo sy ny mpanoradalàna, satria tsy tiany toetra ao amin'ny faharatsiana fa iavao marina ao amin'Andriamanitra ireto fariseo sy mpanoradalàna ireto. Te hiditra ao anatin'ny fariseo sy ny mpanoradalàna ny tompo ary aneo ny alehibe ny fiandrianany eo amin'ny fiainan'ny fariseo sy ny mpanoradalàna manontolo. Hanavao fiainam-panahy, hitondra fo vaovao, hananana fiainana vaovao. Ry havana malala rehetra ao amin'ny tompo, mety mbola misy karazana fihetsaram-belatsihy eo amin'ny fiangonana, eo amin'ny kristianina tsirairay, ary ho antsika manandrify izao andinin-tsoratra masao anjara mofinainy izao dia mba andiny tena koa sao isika no itenenan'ny tompo manao hoe lozanareo. Mbola mampitandrina izy ary te hitaonantsika iroso hiavao mba hanana ilay fiainana tena vaovao araka an'Andriamanitra ao amin'ny Kristy Jesosy. Azaferana ny fiandrianan'Andriamanitra, tsy hijanona atao anaty rindrina efatry ny fiangonana na ny fombafomba-panao ara-pivavahana ny fiandrianan'Andriamanitra, fa entitsika, jerentsika, ho tsapaitsika, ho fiainantsika amin'ny fotoana rehetra. Apetrao tsara amin'ny fiandrianany Andriamanitra. Ny teny izay lazainao eo anatrehan'Andriamanitra dia ino no maningotra anao. Apetrao tsara amin'ny fiandrianan'Andriamanitra. Avelao hanana fahefana manontolo amin'ny fiainanao izy, avelao hijery ny antsipiriany ny fiainanao izy, ary farany dia ny hoe avelao izy hanavao amin'ny fiandrianany ny fiainanao. Hiditra any am-ponao izy fa tsy ivelambelany fotsiny dia ho hitanao fa lehibe eo amin'ny fiainanao ny fiandrianany. Ny tompo ane hanamasina antsika, hanamarina antsika amin'ny teniny. Amen. Andriamanitra misaotra anao izay no ny teninao mampatsiaro fa tsy voafetra ny rindrina efatry ny fiangonana ny fiandriananao, tsy azonay ferana ny fahefanao sy ny fijerinao, ary tianavao hatrany amin'ny aty fonay ianao. Indraindray mbola misy fombafomba ivelany eo amin'ny ataon'ny fiangonana, dia manakona ny fiandriananao zany, manakana ny fiandriananao zany, lasa tsy manana fahefana eo amin'ny fiainanay ianao, lasa tsy mitondra fiovanana inona na inona eo amin'ny momba anay ianao. Ankehitriny Andriamanitra dia manaiky hiasan'ny fanainao masina izahay ka ataovy mahita ny alehibe ny fiandriananao anivelan'izao tempolonao izao. Ataovy manaiky ny fahefanao koa ary hojerenao antsipiriany tsy misy ho takotakona na hafempeninay ny mombanay rehetra.
avao zy orona marina ty anatinay ny fanahinay. Tompo dia mino izahay fa efa ho tantaninao araka ny aben'ny fahasoavanao ity tontolo andro ity amin'ny asa, amin'ny fianarana, amin'ny fikarakarana samihafa izay tsy maintsy ho atrehanay. Ady atanjao izahay miatrika izany, misaotra anao ny amin'izay efa hijerenao ny fiainanay ara materialy. Mety misy misedra ny sarotra amin'ity anio ity fa nalalaka anay ianao, anamarina ny teninao fa zanakao sy asan'ny tananao izay dia adidinao. Misaotra ary tompony amin'ny efa nitondranao ny fiainan'ireo ankonanay, mbola apetraka mandrakariva eo am-pelantananao izy ireny, ny amin'ny fiezana eo amin'ny fanompony, fiezana eo amin'ny fianara sy asa aman-draharaha, naizanaiza misy azy dia arovo manodidina. Ny firenenay tompo dia mbola tononinay eo ambany fahefanao, lehibe ny fiandriananao ary ataovy miariary eto zany. Ianao ilay tompon'ny fahefana mampindrana ny fahefanao amin'ireo tompon'andraikitra isan'ambaratongany, anome fahendrena ireo mpitondranay mba hiadanana izao firenena izao araka ny sitraponao. Ampahirezo ny fiangonanao ary amin'izay fotoan-tsarotra diavin'ny firenena, mahatohitohina koa ny fiainam-piangonana. Amin'izany dia asehoa fa Andriamanitra lehibe amin'ny fiandriananao anao ka mahalala ny hevitra heverana ny fiangonanao. Rainay izay ny an-danitra, ho amasinina ane ny anaranao, ho tonga ane ny fanjakanao, atao ane ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny an-danitra. Meo anay an'io izay nasahaza ao anay, ary mamela ny herokay tahaka ny namelanay izay meroka taminay. Aza mitondra anay amin'ny fakapanahy, manafahanay amin'ny ratsy. Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raisoa tanteraka aminareo ny tsodranotononina amin'ny anaran'ny Tompo. Ny fahasoavan'i Jesosy Kristy sy ny fitiavan'Andriamanitra ray, ny hery sy ny fampiraisana amin'ny fanahy masina ho aminareo hatramin'izao ka ho mandrakizay. Sambatra ny madio am-po fa izy no ahita an'Andriamanitra. Amen. Ho an'Andriamanitra ireriany ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.